Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro fahaefatra. Mba nanahoana ary izay i Anja? Hatramin'ilay alina iray nahitako azy tany Analasapin iny dia lasa any aminy foana ny eritreritro. Za koa moa tamin'iny tsy mba nahalala naka ny laharan'ny finday any akory fa dia variana nanambitamby azy fotsiny. Tsotra izany ratovovavy a! Maha te ho tia ery. Lasa amborona indray ny bandy ankama a! Ah, hay ve lah? Ajanony amin'izay lesy io asa ataon'lah io fa efa ora firavana ange izao e! Hay ve efa midimy sahady izao e? Efa mihoatra ary ko! Tena mandeha lesy izany lery izany. Ampirina an'ireto antontan-taratasy ireto vetivety aho letsy dia ho avy e. Elah marina angaha tonga dia hody sa mbola misy pro? Eh, ohatran'ny mbola hiodina kely aho lesy Rafetra e. Saika hiara-hody amiko angaha elah? Ie, ny moto-ako mantsy lesy mbola ampanamboarina any amin'ny garage dia rahampitso maraina vao azo alaina any. Dia saika hoe. Tena miala tsiny mihitsy e. Tsy hoe manary an'lah fa mbola misy alehako. Mandehana rangaha aloha bis e. Fa hiaraka amin'ny ankizy angaha lah? Aa, eny e. Andao amin'izay lesy chérie fa taraiky be tsika. Ho avy akia malala. Zay letsy fa mazotoa elah. Sûr e. Haingakaingana ho ary chérie a. Fa ahoana koa ary ireny e? Fa tsy hoe efa vita vodiondry ve le ty no mbola mifampitaritarika amin'ny laingo ihany e? Hafa mihitsy ity bandy ity ka. Ny fofombadiny an zao mandrimandry saina ery nefa lery aty ampiasana manao ny ataony. Tsy nanontany vaovao momba ahy mihitsy Lia fa efa ho herinandro izay. Na message iray aza ve rangahy tsy nalefany nefa dia navelany irery tany Ikodahoda tany aho tamin'ny fihaonanay farany. Dia mandry ve ny sainy taorianan'ireny zavatra niseho ireny e? Sa dia tena tsy misy firaharahiana ahy mihitsy na maty aho na velona? Hum, raha ireny zavatra nataony tamiko ireny aloha no fantatr'i Dada dia angamba voatomboky ny angady iny vao mandingana an'io tokonam-baravaranay io. Miala nenina hiantso azy an-telefaonina rangahy. Raha mbola tsy mandray ahy izy dia ho eny Ivato aho rahampitso vao maraina fa tsy handeha hivavaka. Amin'ny 6 ora latsaka 5, tena tonga maraina be aho. Tsy mbola matory ve zay ilay be loha be iny? Ny vavahadiny aza ity mbola amidy cadenas avy any anatiny. Andraso ampanenoana ny sonnerie. Oadray, tena maty koa ity. Shh! Mahakamo koa rangahy izany ah! Izy nefa antsoina tsy mamaly. Sa andefasana message ve? Aleo marina sms ny alefa e! Chérie ô, mba voay kely ny vavahady fa ato ivelany ato aho izao. Zahay. Ho ato amin'ny liva angaha mademoiselle? Ah ah! Oay marina! I Anja? Manao ahoana i Anja? Fa iza moa ianao azafady raha tsy mahadiso? Andray! Vao tamin'ny herinandro ve tsika nihaona dia adinonao sahady a? Hum, tena tsy tsaroako an! Le nanatitra anao indray alina tany Lazaina re e! Andraso esoriko ity casque moto ity dia. Ho hitanao tsara ny endriko. Izay. Fetra? I Fetra ve? Izy indrindra akia a! Faly be aho mahita an-dry. Tsy nampoiziko hifanena amin-dry aty mihitsy aho androany. Tena faly aho, marina e! Mba be filaza koa ianao. Ka marina izany ko. Fa maninona aty aloha Fetra e? Mitady an'ilay bandy mipetraka ato akia. Asa izao na ato ilay zalahy iny na lasa any ambanivohitra fa tsy tratra antso mihitsy lery rehefa antsoina. Tsy any ambanivohitra izany ary iziko. Ny tokony omaly izay no nihaona raha tany izy. Ah! Fa hono hoa, inona ao aloha Liva raha tsy mahadiso e? Fofombadiko izy. Fa ahoana? Ah! Ianao ve ilay hoe fofombady Liva avy any Lazaina? Ie, toa gaga be ianao. Eny indray ny tsy nampoiziko marina. Dia i Liva mihitsy ve? Eh! Marary angaha Fetra ny manjombona vetivety teo? Ah! Uhm! Ah, angaha tsy, tsy marary aho ka. Salama be ary ako. Uhm! Oay, io fa misy mamoha avy any anatiny ilay vavahady. Hitany angamba ilay message nalefako teo. Andriamanitro ô! Liva! Hiantso. Fa maninona aty Ivato aty ndry? Za ndray ve ny anontaniana? Nefa za no tokony hanontany anao hoe iza io vehivavy sakelehanao io? Fa iza koa tony sipa mitsolatsolana manakorotan'olona vao maraina itony e? Fa io izy ry Liva? Dia sahanao ve ry Liva no namitaka ahy nefa vao oviana no vita ny vodiondrintsika? Ah! Anty izany ilay hoe tambin'ny vohibavy nalainao ho fofombady an? Laingo kosa. Mangina ianao ka. Marina izy ity tsy mbola zaza maroroka. Amin'izay ny fiakanjony ohatran'ireny fiakanjon'ny mpanampinay ao an-trano ireny. Dia ikala ratsy io ve izany no saika hatakalonao ahy ry Liva? Mangina hoa ianao. Tsy rariny kosa izao ataonao ahy izao. Fa inona loatra ny ratsy nataoko anao no dia rafesinao amin'io vehivavy io an? Ka ianao ange ry Anja mampifilafila loatra e. Aiza any tsy hitady any an-kafa rehefa tsy omenao? Tsy mataho-tody rangahy ianao a! Tsy mba neritreretinao akory ny adin-tsaiko sy naheno vaovao momba anao nandritra an'izay herinandro izay. Tsy vanona ianao e! Tena tsy vanona! Oadray! Ary toa faingan-tanana be ity! Hita mihitsy ikala kely ity hoe mivoaka avy any anaty ala avy any. Misory ndry teo fa aza darodarohan-dry ohatr'izany ny sipako an! Malalà tsy tiany ity fa aza chaud vazo ohatry ity. Miala tany ry ty a! Tena rohitiko amin'ity volony ity an! An! Mitady! Ataoko ratsy eto tarehy amin'ity io androany. Andriamanitro o! Tena mamono be ity. Ka ahoana? Mbola mitady? Mbola mitady ve hoa tena? An? Ok re ry zareo a! Ravina. Aoka fa marary. Inona ary ity ataonareo e? Lasa any anaty masoko ny otananao. Izany rehefa te hitsangana ho rafivavin'ny laingo ry le tamba wax ity a! Tsy mahavita mimiratra intsony ny ila masoko. Kay. Ka ahoana e? Mbola sahy ve ndry e? A? Ka. Mbola sahy ve hoa? Tsy hiady aminao aho ka. Aza atositosika ohatran'izao aho. Oaka. Mba aoka re izay ry laingo fa olona tsy mamaly anao ve no mbola hitsikitsihanao lava eo e? Jereo ange ny tarehiny raha tsy mangana be ny fialahanao teo e! Ka mampasiaka tsinona ka tsy ho ataoko? Raha liva ny tsy aritrao dia foko anao io. Tsy mila an'io tsony koa aho. Aleoko tsy misy tsy izay hampijaly tena amin'ny lehilahy faika amboto. Echee! Marary fo angaha hono ny rafiko izany e? An? Tsy ahoanao izany e! Ndry ry Tony e! Ary lasa amin'izay koa mandeha any fa tsy be ranomaso eo e! Sipa tsy mahazaka fiainana tsy. Lasa koa aho. Manitiavanareo ny alaheloko. I Anja! I Anja andraso aloha e! Fa ho aiza ary ndry e? Ee! Avelao izy rangaha handeha any amin'izay hahafaty azy any fa aza be fangorahana eo koa ianao a! Dia hanenjika an'i Anja fa avelako eto ireto ka. Ianja, Ianja, mijanona aloha e. Shimbaiko a! Miakara fa ateriko any aminareo indray ndry. Aa, hitako ny lalana mody fa tsy mila mpanatitra. Ndao moa e! Tsy mila aho a! Fa, fa maninona ary izany itezeran-dry e? Olon-kafa any kosa ve akia no mandratra an-dry dia za no atositosikin-dry ohatr'izany a! Miakara hoa fa ateriko ndry. A, ity ny casque ndry. Dia ndao andeha. Ah, andraso, ity anaovy ity blouson cuir-ko ity aloha. Amin'izay ndry tsy hidiran'ny rivotra rehefa eny ambony moto. Tena tsy rariny kosa izao e! Fa maninona ny zanako no kasitanana? Ah, ah, lamina ianao ry dadan'i Anja aloha. Izao kosa very sy dia mba mety ah! Ny masony mivonto, ny tarehiny rapa, ny volony ringitra, sahala amin'ireny notolomin'ny alika ireny. Ah, milamina hoa ianao fa aza dia misendoatra be toy io e. Fa tsy mahavaha olana ange ny hafanam-po be diso tafahoatra e. Tsy manaiky an'izao ary sia. Sao dia izao ihany aho dia ho eny amin'i Madame Sahoby. Ko raha tsy zanaka tsy tena ny zanako no rafisina sy anaovana lohan-demony. Allô? Bonjour mama. Ein, ato an-trano fa ahoana? Fa inona ity hadalana nataonao ry Liva? Nataonao inona tany Ivato tany kay ilay zanak'olona no mivonto be ny masony? Nataoko inona e? Dia zanak'olona iza? Aza mody adala eo ianao an! Vao eo Dada Sam no tonga tato amiko. Avy tany aminao hono i Anja androany maraina dia nahita anao niaraka tamin'izany tovovavy izany. Ranomaso tsy vita ny azy ao fa hoe nifitahana hono. Fa ahoana ry Liva a? Ahoana ahoana fa efa zay zany ko inona indray? E tsy hitako hoe inona no itenenana mihoatra an'izay. Ilainy koa rangah no tena tiako satria mahavita ny sitrapoko ô! Mazava angamba izay fa tsy mila hitarina be. Aza manala baraka mpiara-belona ianao ry Liva a! Pendina ery ianao manao vodiondry nefa izao dia hiala sahady? Mba misia saina fa aza mihevi-tena ho zaza miala sakana foana. Raha manin maninona any iny zanak'olona iny a! Dia maninona? Dia tsy miala aminao aho, lehilahy lehibe maty eritreritra. Vita ve ny sermon nao fa maika hijery film ah? Vita e! Tsy mahateny anao tsony koa aho fa ataovy izay sitraponao. Manafintohana. Efa matory angaha i Anja? Miverena ary dia ity ny sakafo harivanao e. Mihinana kely aloha fa efa roa andro ange ianao tsy nandrapaka na dia rano roa sotro aza e. Aoka izao foana ry Dada. Mihidy be ny vavoniko dia malaina be ihany hisakafo. Mihinana kely hoa. Harary eo ange e. Izay fatin-dahilahy tsisy fotony iny ve ny hampamoy fo anao tahaka an'izao? Tsy matela aho aa! Ny lohako koa aza izany marary be. Sao dia tokony hanatona dokotera ary tsika e? Sao dia aretina hafa mihitsy no mahazo anao dia mila fitsaboana haingana? Aretina tsy hitan'ny dokotera no mahazo ahy ry Dada. I Anja! Ary na ho tsaboina aza tsy sitram-panafody. Avelao foana aho eto fa izay helingelenina. Rehefa afaka ny alaheloko tsy maintsy hitraka ihany aho. Eny ary e. Apetrako eto ambony latabatra eto ihany ity sakafonao ity a. Dia mihinàna hoa na dia kely ihany aza alohan'ny hatory. Ho sahirana ange ary maninona ato ianao e. Eny e, ho hita eo izany. Mazotoa izany zanako izany dia tafandria mandry ihany koa an. Raha misy ilanao ahy dia ao ny efitranoko ao ihany aho. Hisafidy ny tsara? Safidio ny saosy soja light na dark Red River Bridge. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mbola hitohy.